Efa niresaka ny fiomanana amin'ny fetin'ny Pantekôty ihany isika. Tsara ho fantatra ihany anefa fa ho tsara ny andro amin'ny fankalazana ny andron'ny Pantekôty. Amin'ny ankapobeny, tsy vitsy ny fianakaviana izay misafidy ny hisintaka kely ny renivohitra hiala voly amin'ny andron'ny alatsinain'ny Pantekôty. Izany rehetra izany nefa dia hanentanana ny rehetra mba ho mailo hatrany hisorohana ny loza samihafa mety hitranga. Na dia efa miha-miditra tsikelikely ao anatin'ny vanim-potoanan'ny ririnina aza isika eto Madagasikara dia mbola ho tsara ny andro amin'ny ankapobeny mandritra ny fankalazana ny fetin'ny Pantekosta ny rahampitso alahady sy ny alatsinainy. Raha ho an'ny eto Antananarivo dia ho maina tanteraka ny andro. Ho an'ireo izay manana eritreritra hitsangantsangana na hivoaka kely izany ny faran'ny herinandro dia tsy misy ny atahorana eo amin'ny lafiny toetr'andro. Ahitana orana malefaka kosa ny any amin'ny faritra sasany. Saika ho tsara aloha amin'ny ankapobeny e! Misy ihany nefa ny orana malefaka any amin'iny faritra Sava sy ny Analanjirofo iny izay miatoato dia mandrivotra ny andro any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy. Fa antsika eto amin'ny faritry ny afovoan-tany dia maina tanteraka amin'ny ankapobeny ny toetry ny andro. Dia mbola hisy ihany koa ny orana malefaka, tandrivindraona mety ho arahi-kotroka izany any amin'ny faritra Alaotra Mangoro iny ohatra ohatry ny androany hariva. Izay ny hoe malefaka dia malefaka ny ny orana ho avy amin'izany. Dia toraka izany koa aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany, Antsimo Antsinanana ary any Taolagnaro. Dia misy ihany koa io oran'ny dilivon-drahona malefaka mety ho arahi-kotrika io ho amin'ny androany tolakandro. Ny oran'ny tandrivon-drahona io izany vinavinaina ho amin'ny rahampitso alahady, alahady hariva koa dia mbola mijanona ihany io, mahazo hatrany amin'ny faritr'i Melaky. Mbola tandrifin-drahona malefaka mety ho arahi-kotrika io. Faritra sisa izany, maina ny andro, hisy ny zavona manify vao maraina any amin'ny faritra anatin'ny faritanin'i Fianarantsoa iny. Raha ny maripana no resahana dia miha-midina hatrany izany, manodidina ny 12 degre ny ambany indrindra eto Antananarivo, enina degre ny any Antsirabe raha 11 degre ny any Fianarantsoa. Miditra tsikelikely ao anatin'ny vanim-potoanan'ny ririnina moa isika amin'izao fotoana izao ary ho atsy ho atsy dia tsy ho hisy intsony ny orana.